Toliara, Toliara, zay baba! Ya ya. Salama antsika jiaby izay magnaraka tsy tapaka ny page-ny Raven, surtout izay magnaraka ny tambazotra sosialy Facebook indrindrandrindra. Magnano kopa-tagnana ho antsika jiaby. Ya. Tsy ino ma ny zaka de ho lazaiko eto niany ty fa mikasiky ny programme-ntsika Toliara miaraka amin'ny groupe Raven, miaraka amin'ny Kakajo, sady miaraka amin'ny rahalahy José Volirano. Ela zay niandrasagna, ela zay nitadiavanareo an'i Tonton Debal Toliara, tsy saiky janogno appel manajo ao Toliara mangataka an'izany tarika Raven zany. Ndraikindraiky ma ny fotoagna zegny samy managna ninazy amin'ny Madagasikara antsika aty, ndraikindraiky zay amin'ny tapany avaratra agny, ndraikindraiky agny Agnalanjirofo zay indrindrandrindra, surtout tegna ny nilalaovinay zay, ka izao ty spesialintsika vahoakan'i Toliara indray mitoraka ty 2022. Aza adina premier soirée miaraka amin'ny Raven Kakajo izay atao amin'ny Etoile de Mer Toliara. Aza adigna fotoanantsika e, mitongava iaby ampelasoa jiaby miaraka amin'ny a ya fa ianareo koa ya ao zay soirée miavaka tsy manam-paharoa miaraka amin'ny Kakajo, Raven, soirée Bye Bye Jaly, Tonton Dembaly, ary aza adigna koa spectacle zay tsy manam-paharoa le 22 mai miaraka amin'ny Raven au grand complet. Tsara ho marina fa tsy magnano showcase, au grand complet miaraka amin'ny Raven, José Volirano izay tanterahana amin'ny le 22 mai amin'ny fanjava mois de mai ty, natokana ho anareo vahoaka Toliara i date aroe zegny: le 21 soirée miaraka amin'ny Kakajo ndraiky Raven, le 22 spectacle izay atao amin'ny Jardin de la Mer miaraka amin'ny Tonton Dembaly. Mitongava jiaby antsika amin'ny fotoagna io, mitongava ampelasoa manafo jiaby, tongava fa ao antsika magnano ambiance mafana miaraka aminay. Aza adinina amin'ny fotoagnantsika Raven 2022 Toliara, Kakajo, José Volirano. Aza adigna, magnantegna fitongavanareo jiaby zay amin'ny ambiance Raven, Tonton Dembaly, Fido Production. Yes man.